CDI, une société de conception, de fabrication, d'installation de portes et fenêtres en aluminium, volets roulants, rideaux métalliques, véranda, ainsi que vente de vitres et tôles. VTI vous présente ABC News. VTI, prêt à vous servir. Croix-Rouge Malagas, Manoul Tawanao, ABC News. Bijouterie ravaka tanarena. Bijouterie ravaka, Manoul Tawanao, ABC News. Manone sarecha mumban fulamena na fulafuzi. Techno vous présente ABC News. Ireo lohateny vaovao. Maro amin'ireo kandida ben'ny tanàna sy mpanolontsaina no nisafidy ny anao faradoboka tamin'ity faran'ny herinandro ity na dia amin'ny talata aza vao hifarana tanteraka ny fotoan'ny fampielezan-kevitra. Ny fomba nentina nanatanteraka izany no tsy nitovizana ho azy ireo fotoana izay karazana alanenina farany ambabona ny fonin'ny mpifidy. Mahay omaly hariva ny ampahan'ny tanàna tao amin'ny tobo lehibe ankaramalaza distrika ny Manakara. Trano miisa 720 no ndrehitra, 790 ireo tsy manan-kialofa ny harola iray no naratra. Miaratsy hatrany ny toedrara ao Colombia, voatafika omaly ny komisarian'ny polisy ao Santander. Nambaran'ny fiadidiana ny tanàna ao an-toerana nefa fa tsy misy ifandraisany amin'ny etsim-panoerana ny filoha Ivan Duc izao zava-nitranga izao. Asabotsy fahatelo amby roapolo ny volana novambra taona 2020 sy 2020 ampifaliana indray no anolorako ny arahaba ho anao izay manaraka ny fampalalam-baovao amin'ity alina ity ampanajana ihany koa no anasako anao anaraka izany hatramin'ny farany. Lafim-baovao, mikasika ny fifidianana avy hatrany no anomboantsika ny fiarahana. Nafana ny faradoboka androany teto andrenivohitra sy ny manodidina andro vitsy sisa no isaina dia higadona ny fitaom-pifidianana kominaly manerana ny Madagasikara. Roa andro mialohan'izay, ny farana ny fampielezan-kevitra araka ny lalàna velona mifehy fifidianana. Maro anefa ireo ny safidy izay nanao ny faradoboka ho an'ity faran'ny herinandro ity. Mikasika ny fomba fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolontsaina kosa dia efa tafita any amin'ireo olom-pirenena ny torolalana araka ny fanazavan'ny olom-pirenena sendra ny mpanao gazetinay teny an-dalana andeha horantsika ary ny fanadiadiana mikasika izay eo amin'ny sarin'ny Andry Raharimanana. Samy nanana ny fomba nanehoany ny famaranana ny fampielezan-kevitra ireo kandida irotsaka ben'ny tanàna ho any eto amin'ny kaominina Antananarivo renivohitra. Nisy ireo kandida nirotsaka nandeha tongotra niaraka tamin'ireo mpiaradia aminy. Tao ihany koa ireo izay nisafidiny tsy hitondra olona maro fa manao fanentanany any ambony fiara ary mitety ny ankamaroan'ireo faritra samihafa tsy mbola nandehanany na efa nalehany fa ilana fanamafisana manokana amin'izao famaranana izao. Nisy indray ireo nialoavany mpiaradia amin'ny fampielezan-kevitra ny maraina ka nomarehan'izy ireo tamin'ny alalan'ny fanentanana samihafa. Nisy tamin'ireo kandida nirotsaka ho ben'ny tanàna kosa no tsy dia refeo loatra nandritra ny fitaom-pampielezan-kevitra. Araka ny fanehoan-kevitra izy ireny nandritra ny ady hevitra teny amin'ny haino aman-jery tsy miankina dia efa matoky teny izy ireo ka tsy ilaina ny fandanim-bola be loatra. Misy ihany koa ny safidy ny anao fampielezan-kevitra amin'ny fomba tsotra noho ny entimanana. Endriky ny fomba fitantanana rahateo izany ho azy ireo. Anjaran'ny olom-pirenena tsirairay arak'izany ny misafidy izay maharesy lahatra azy.
Voilà, c'est la manana safid qui a le fond pour la faute. Tena mirter, ça va. Aïe, ça tena mettez à plam dame dans firinena. Fan de senda de l'autre stem, bisouet, tena manaïta fayom le. Voilà, vous tena mirter, ça ne. La propagande, fanana safid. Tu vois ma casque en fadu, vana. Ma casque en fitou dans la commune. Ça intina. Na dina nazi. Na risala tana lomli we sakafia propaganda yomli programa nasan zan arzai famana nulau fti kwa si fanta kwa miti apan dusun tana nazan nyutuni fanambuara na niasa si asa sosiali ndina ndina luzi tine zavidi piam na ilafni intis be fierina nyul samne kape ni lafni ara social c'est une mafangidi et ruran besimarom zofton zo mapitaka kanyulla ndindeny ambantanana sindretaretiny mikasika ny fomba fividianana amin'ny datin'ny 27 volana novambra kosa dia azo lazaina fa tafapakany amin'ny sarambabembahoaka ny torolalana momba ny fividianana raha hoanireo sendran'ny fandraisam-peonay ny fividianana ben'ny tanàna sy mpanolontsaina izay ampiasana vatotokana roa samihafa kanefa tanterahana miaraka anaty efitrano iray amina fotoana iray miditra aloha ny kominal miditra aloha ny ben'ny tanàna dia manaraka indray ny kominal rehefa avy eo modina ihany dia mivoaka nko ny mpanolontsaina le bulletin izany a e kosena zay olona olona fidiana zany de tena hoe fantatranao fa hoe ampandrosan'le tanàna de avalina de arotsaka anatin'ny urne avy eo mbola manao fidy mpanolontsaina le mpanolontsaina indray a ohatr'izay ihany koa atao ohatr'izay ihany koa de vita efitrano indray ihany misy ny fifidianana de mindroso makao zany de eo no mizara roa hoe atao aloha ny fifidianana be ny tanàna de avy eo a alefa indray ny fifidianana ny mpanolontsaina mahasamihafa azy fotsiny de hoe izolara anakiroa ary urina anakiroa samihafa afa ny any be ny tanàna de afa ihany keo ny any mpanolontsaina tsy aivina trany amin'ny 27 ny volana novambra izao ny andro ny latsabato ho an'ny fividianana be ny tanàna sy ny mpanolontsaina amin'ireo kommuna miisa 2 sy 7 manerana ny nosy amin'ny 25 ny volana novambra no tena andro farany ho an'ny fampielezan-kevitra ary ny 25 novambra no fahanginana na ny silence elektoral tompony andraikitra amin'ny safidy ataony olom-pirenena ka mbola manana fotoana foy andiniana tsara amin'izay olona ametrahany fitokisany hitondra ny tanàna ao anatin'ny 4 taona manaraka la fomba vao mifandraika amin'ny fividianana trany ao anatin'ny fanentanana ny olom-pirenena andray andraikitra amin'ny fividianana ny sampana anaramaso ny fividianana ivon'ny demokrasia ifarimbonana na ny safidy amin'izao fotoana izao ho fanohizana izany dia nisy ny lobary andasy ny arahany kandida ho mpanolontsainy eto amin'ny kommune Antananarivo renivohitra sy ny firaisamonim-pirenena omaly mahatsapy ity sehatra iray ity fa tsy ampy ny fanentanana ny olom-pirenena amin'ny fanatanterahana izy ireo ny adidiny anisany ny tanjona tamin'izao hetsika izay ny anana fividianana ekeny rehetra fanampanazavana zany hoe rehefa tena atao ny fanavonana dia mandringa sy mandeha ila ihany a ny asa fampandrosoana ny kommune raha vao tsy matotra sy tsy miasa tsara ny eo anivo ny mpanolontsaina sy ny conseiller noho izany a manandanja ho antsika olom-pirenena ny mijery zay olona tokony manana ny fahaifahaiza manao a sy afaka manatanteraka an'izay andraikitra mpanolontsaina na conseiller eo anivon'ny tanàna sy eo anivon'ny kommune zay dia zay ny ra ilay ady hevitra atao anatin'ny safidy satria ohatrany adinodino izy io a fa ohatrany ao anivon'ny be ny tanàna ny tena mandeha zany a ny ady hevitra ny fampandrosoana ny kommune nefany a mahandanja ihany koa ny andraikitra zay tokony raisin'ireo a mpanolontsaina sy ny conseiller ny kommune ireo kandida conseiller efatra no namaly a ny anankiray ihany zany a no tsy namaly ny fanasany safidy anafa afaka iady hevitra zay zany a mandresy lahatra hoe tena manandanja ny fahafahan'ny olom-pirenena mahafantatra ny fahaizamanao a sy ny fomba fandraisana andraikitry ny mpanolontsaina sy ny be ny tanàna mpanolontsaina ny be ny tanàna na ihany koa mpanolontsaina ny kommune eto Antananarivo
La fumba vao afa kosa isany mpiaramiasa voalohany amin'ny Madagasikara ny BAD na ny Banky Afrikana ho an'ny fampandrosoana tonga eto amintsika tamin'ity herinandro ity ny delegation avy amin'ny BAD ary nihoana tamin'ny ministrin-drarahambahiny mpisolotoerana Tsay Christian ny bahana nandritra ny fionana ny resaka mandidina ny angovo azo avaozina avy amin'ny alalan'ny rano izan'izay tetika azy izay ny ahosa ofika hiditra amin'ny tena votoatin'ny tombana ny BAD ka iarahany mijery amin'ireo mpiara-miombina antoka amin'ny tetika asa ireo zavatra ilaina fantarina momba ny sehatry ny angovo eto amintsika tafiditra ao anatin'izany ny fahafahana mampiroborobo ny tetika asa sy ny lafin'ny teknika ireo fifanarahana tsoratra momba ny tetika asa ny famatsiana ilaina anatodisana ny tetika asa ny tombontsoa entiny eo amin'ny fampandrosoana ary ny vokatry ny tetika asa eo amin'ny lafin'ny sosialy sy tontolo iainana ny asa fanorenana ity tohajano lehibe ity izay anomboka amin'ny taona 2020 ary vinaina amatsy herinaratra any amin'ny taona 2020 fanampanazavana ataoko fa manakapobeny zany a ary fantatrareo fa ny BAD a dia manampy ny Madagasikara indrindrindra amin'ny tontolon'ny fampandrosoana ny angovo amin'ny azo avaozina indrindrindra avy amin'ny rano zany fantatrareo fa misy andinin'ny banky maromaro miara-miasa amin'zareo tonga eto Madagasikara amin'izao tona zao anatanteraka ny fijerena farany makasika ny projet anankiray goavana be zay fantatsika fa makasika ny projet sahofika zany zay zany a no antona togavana eto Madagasikara satria zareo ny banky voalohany mitondra ko banky hafa fa ho fanamafisana ny fahaiza-manao ny ireo sampandrara misahana ny atao hoe système e-visa dia mpiofana miisa 20 no nisitraka fanampahalalana tamin'ity herinandro ity fiaramiasan'ny polisy pirenena avy amin'ny alalan'ny service centrale de l'émigration et de l'immigration izany isan'ny tanjona amin'izao ny hafahana mijery ireo taratasy osoka eny amin'ny serana mpiaramanidina akoatr'izay hahafahana manaramaso ihany koa ireo antota taratasy rehetra mandalo amin'izay sistema e-visa izay andeha ho rahantsika ary ny fanampanazavana telo paro no jerevanay tamin'izany ny fampikirakirana sistema e-visa izay teknôlôjia vaovao hita ao anatin'izany a fanaovana délivrance eny amin'ny aéroport ary ny service de prolongation ary ny farany a dia ny contrôle en mobilité misy koa ireo consultant izay nalaina ho ampianatra indrindra reto sehatra reto mahakasika ny détection na fo document dia ny tena fahaizany reto mikirakira ny système e-visa isinde traçabilité indrindra ihany koa izay ny mikasika iny lafim-baovao iny fa tsy ny diplôma BBC toy ny teo aloha intsony fa ny bakalôria no takiana amin'ireo hiditra ho mpianatra ho zandary manomboka izao natomboka tamin'ity taonity izay fanovana izay ny mba hanananaizy ireo fari-pahalalana sy fahaizana bebe kokoa no anton'izany raha ny fanazavan'ny jeneraly Richard Ravalomanana sekretera-panjakana miadidiny zandarimarim-pirenena nandritra ny fidinana ifotony nataony teny amin'ny toerana fikarakarana ireo tantaratasin'ireo mpiadina teny nanisana androany Sirabitso moa no manantanteraka ny fanadinana idirana ho mpianatra ho zandary ireo mpifaninana izay misa 5700 alina ao anatin'ny faritra 20 manerana ny nosy araka ny fanehokevitra nataon'ny olona sasantsasany tany amin'ny tambazotra tserasera dia tokony ampiakarina ho bakalôria toy izay ihany koa ny maripahaizana takiana ahafahana miditra ho polisy sy mpandraharahany fonja dia iny maresaka iny ihany koa tompokilasy sy tompokovavy no entintsika iampitandray ao anatiny reto dokavarotra vitsivitsy reto manasanao ary tsy saraka aminay hatrany Ivanko, Manulcha Nao, Zai. Au Palais des Sports, Nialad, 1er décembre, Manum Kamtelura Stelombrofoul Minich. Ni tapakela defa Astifainana Massin Lassiti Ivanch, Sinektaraga Tapak. Partenaire, Cookit, Cops, Delta Multimédia. Partenaire Média, IBC.
Sponsor Air Madagascar, Gode Blanche. Massine, un accès vers l'avenir. Orange. Fantatrao fanamotika zavatra maro ny fanongana panjakana tamin'ny sivy sy roa arivo. Nateo aza niezaka natao ny mpitondra taorian' izany dia mahantra ny vahoaka ary mangiry firy Antananarivo. Fotoana izao, ndao raisintsika Antanana ny ho avy. Be ny tanàna say mandray andraikitra sady mahavita azy no ilaina. Vahaolana ho antsika Irina Randriamasinoro. S'annonce aux petits et grands cette semaine. Préparez vos agendas. Ne ratez pas la suite de La Reine des Neiges, le film d'animation le plus vu de l'histoire. Et préparez-vous au plus grand rassemblement des pirates du monde entier dans One Piece Tampedo. Découvrez la véritable histoire de Ford et Ferrari dans Monde 66. De l'affront à la vengeance. Sans oublier le film de guerre le plus spectaculaire depuis Pearl Harbor, Midway. Mais aussi Queens, un film dramatique dans l'univers des clubs de striptease et en plus inspiré d'une histoire vraie. Ne ratez pas le quatrième versement de la franchise Houseful. Terminez la semaine avec À couteau tiré, un film drôle, grinçant et une intrigue ingénieuse, mais surtout avec un casting incroyable. Alors, réservez vos places dès maintenant au Plaza ou chez Canal 7 Vidéo en Kourjan. Info line 034 02 407 77. Bijouterie Rava Katana Ren, Ambozato, vous me faites fou la main. Manone sarecha momba ny folamena na vola fotsy. Manao création, transformation, réparation. Bijouterie ravaka Ambohijatovo ambany ary taxi B. Bijouterie ravaka Tananarena ambany pharmacie Pergola. Téléphone 034 12 512 04 mitondra CIN. Vivez les plus incroyables aventures avec Rise and Travel and Tours et ne ratez pas notre voyage à Dubaï du 19 au 27 janvier 2020 ou du 17 au 24 février 2020. Ne manquez pas la nouvelle expérience théâtrale de Dubaï, La Perle, un spectacle aquatique exceptionnel. Découvrez le safari le plus primé dans le désert de Dubaï. Visitez le plus haut tour du monde, Burj Khalifa. Descendez à toute vitesse les toboggans à l'Aquaventure Water Park et plongez au milieu des requins et des raies. Découvrez des créatures aquatiques dans l'aquarium de Lost Chambers. Passez une journée inoubliable dans le parc d'attractions Motion Gate. Faites le tour de la ville pour découvrir les monuments de Dubaï. Faites-vous en plateau Dubai Mall, le plus grand centre commercial du monde. Assistez au spectacle de fontaines lumineuses de Dubaï. Découvrez en quelques heures les cultures de plusieurs pays à Global Village. Profitez des vues panoramiques offertes par Dubai Frame, le plus grand cadre photo du monde. Profitez du dîner croisière le long de la crique de Dubaï à bord d'un dhow cruise. Vous avez aussi la possibilité de visiter des magasins de voitures. Voyagez avec nous à 6 990 000 ariary, incluant le billet d'avion aller-retour, le visa, l'hébergement dans un hôtel 4 étoiles, tous les circuits et activités, tous les petits déjeuners en buffet, transport, hôtel, aéroport, aller-retour et lors des activités. Vous avez deux dates au choix pour réaliser le voyage de rêve à Dubaï, du 19 au 27 janvier 2020 ou du 17 au 24 février 2020. Info line 034 14 407 77. Une société de conception, de fabrication, d'installation de portes et fenêtres en aluminium, volets roulants, rideaux métalliques, véranda, ainsi que vente de vitres et tôles, vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget.
et rendez-vous chez VTI à environ 150 mètres de Galanat à la Tamat. VTI, prêt à vous servir. TCL, la deuxième marque mondiale de téléviseurs avec une technologie innovante et performante, les fonctionnalités Smart TV et le système Android pour l'accès aux applications Netflix, YouTube, Roku et bien d'autres encore, ainsi que le partage de vos vidéos, photos, musique. Une meilleure qualité d'image, une haute fidélité de son powered by Harman Kardon et un design futuriste à des prix très compétitifs. Sans oublier la garantie de 2 ans et le service après-vente. Les téléviseurs TCL sont disponibles chez les revendeurs agréés et les magasins Cosmos. Revivez des moments forts en émotion et assistez à des shows spectaculaires concoctés par Canal 7 Events dans Integral's Night. Les meilleurs tubes des plus grandes divas, Whitney Houston et Mariah Carey, seront interprétés par Elsi, Manu, Safid, Patty Andreas et Annie le vendredi 29 novembre 2019 au Plaza Beflou à partir de 19h30. Billets déjà en vente chez Canal 7 Vidéo en Kunjan et Plaza Biflou. Prix d'entrée, 20 000 alliages. Ne ratez pas notre prochain rendez-vous. Infoline 034 02 407 77. 034 07 407 75. Partenaires médias, Dream In, Dream On, ABC TV, ABC Radio, La 7, La 7 FM 93.2. Partenaires, Charmel Beauté en passe à pitre. À partir de 45 000 arrières. Alors, va chez Alu El Arbi. Alu, moulas matez. Verina to na teni fampala lambovo isika isorene nao tsimsara kamna yatrany ayo amin'ny tranga piaramoninary no anoizantsika izay fampala lambovo izay mai omaly ariva ny ampany tanana amin'ny tobleibe ankaramalaza distrika ny manakara tokony tamin'ny telora 61 no nanomboka ny firehetana raha ny fampitambovo avy any toerana vokany trano misa fitombropolo amin'ny zato no mai fitonjato isireo tsimanakialofana ary olona iray no
naratra isany mahita amin'ireo trano ireo ny an'ny filohan'ny FLM misotronona toerana tsy voakasiky ny fiangonana araka ny vaovao azo atrany tsy mbola fantatra monina avy ny afo saingy efa voafetateraka izany efa misokatra ny fanadiadiana mikasika ity famaizana ity La fombaovao mikasika ny sosialy kosa ny tsy fahampiny fanentanana amin'ny fiarahamonina sy ny ray aman-dreny no isan'ny tsy hahafahany ankizy malagasy misitraka araka ny tokoiny ho izy ny zony araka ny nambarany teo anivon'ny ministeran'ny atitany sy ny fitsinjara-pahefana ho fampahafantarana bebe kokoa izay resaka azon'ny ankizy izay dia isy ny hetsika fanentanana manokana ifandrombonana ministera maromaro miaraka amin'ny mpiara-miombonantoka manomboka ny fasivy amby roapolo ny volana novambra izao andeha ho rahantsika ary ny fanadiadiana mikasika izay entiny Mikael Ramarola eo amin'ny sary ny anjara mananjoelina Resanatra ny zon'ny ankizy eto amintsika saingy raha ny fanadiadiana dia maro ireo tranga maneo fanitsakitsahana izany tavitra ao anatin'ireny ny tsy fahafahan'ny ankizy mianatra ny tsy fihinanana sakafo mahavelona sy ara-pahasalamana ny fampiasana azy ireo hitady vola ny fampanambadiana azy ireo aloloatra sy ny maro hafa tsy miatra zato isan-jato izany fisitrahan'ny ankizy ny zony izany hoy ny teo anivon'ny ministeran'ny atany sy ny fitsinjara-pahefana ny zavatra misy zany dia hoe efa heritsika no nivoy an'le hoe droit de l'enfant dia kanefa ny zavatra tsapa zany voalohany indrindra aloha ny mortalité maternelle sy infantile aloha hatramin'izao zany eto Madagasikara dia mbola avo dia avo noho ny tsy fahafantarana fanentanana zany dia mbola misy zany a fanakanana eo amin'ny fanaovana vaksina ohatra ny fotsiny hoe ny vaksiny poliomelita zao tonga dia efa manakana hoe aa tsy mahazo manao an'io fa io a io no mampatonga ny aretina samihafa eo zany misy an'le hoe tsy mbola azo ny olona tsara ilay izy ny tsy fahampisakafo mbola be da be zany ny ankizy a no tsy ampisakafo nefa tsika dia miteny foana hoe sakafo maro loko dia ny ankizy mbola maro ny ankizy a maty amin'izany hoe tsy fahatombombana ny ara-sakafo izany isy ny antsika manokana hatao manomboka ny fahasivy amby roapolo ny volana novambra hatramin'ny voalohan'ny volana desambra ho avy izao fanentanana entina ampitomboana ny fahalalan'ny mponina momba ny teboka enina amin'ireo fito ambin'ny folo ao anatin'ny atao hoe pratique familiale essentielle toy ny mahazava-dehibe ny fanaovam-baksiny fampinonondreny fanasana tanana amin'ny savony ny sakafo ara-pahasalamana miantoka ny fitombon'ny ankizy ny fampianarana ary ny fiarovana ny ankizy tsy hiditra amin'ny fanambadiana hidina hifotin'ireo mpanentana eny amin'ny fiarahamonina ary izy koa ny seho an-tsehatra iarahany amin'ny mpanakanto dia fantatsika tsara fa ny ankizy rehefa voafototra tsara zany ilay ankizy a dia hanantsika an'ilay hoe acteur de développement mandray andraiky izany hoe ny famolavolana ny ankizy aty amin'izy mbola zaza mbara-pahalehibeny a dia mitondra any amin'izany atao hoe acteur garant de développement zany hoe tompona andraikitra eo amin'ny fampandrosoana zany ohatrohatran'izay zany no zavatra ny angana tamin'ity a resaka campagne amin'ny droit des enfants ity izany etsika izany dia napetraka hoe campagne de communication pour la promotion des droits de l'enfant à Madagascar ary misy nasiana esika afakely zany le izy satria miainga amin'izany atao hoe voyage dans la vie de l'enfant zay zany le nametrahana azy ministera enina tena voakasika no miara-mifarimbona ao anatin'ny hetsika ity iarahana amin'ireo mpiara-monimonantoka vaovao sosialy mifandraika amin'ny resaka finoana nanomboka nahazovahany indray tato ato ny resaka fitsaram-bahoaka sy ny herisetra raha tsy teny afa tsy ny tany marotsetra sy ny tany sainte marie tamin'ity herinandro ity mila ny fanoana ny fiangonana kristiana ny firenena manoloana izany tranga izany araka ny fanehoan-kevitra ireo mpikambana eo anivon'ny
fiangonana anglikana nandritra ny conférence izay nankalazana ny 50 taona ny diocèse n'Antananarivo ho an'ny ecclesia episcopale malagasy na ny anglikana androany tety amin'ny académie Tsimbazaza. Andeha rahantsika ary ny fanadiadiana mikasika izay eo amin'ny sary ny Andry Rarimanana. Mandray anjara mavitrika eo amin'ny raharaham-pirenena ny fiangonana anglikana raha nidingana ny lalovan'ny firenena hatramin'ny fotoana nidiran'ireo misionera vahiny teto amintsika dia nanomboka hita fa nisy ny fampandrosoana hoy ny monseigneur Anarivelo Samuel John evêkan'ny diocèse n'Antananarivo eo anivon'ny fiangonana anglikana. Hita hoy izy fa nandroso ny sehatra samihafa rehefa niditra teto amintsika ny fivavahana kristianina nanomboka ny taona 1800. Singa anankiray manan-danja anatin'ny fiarahamonina ny fiangonana manodidy tsy andraikitra tsy afaka misaraka amin'izany ny fiangonana amin'ny maha kristianina azy. Fa raha samy kristianina azy izy dia mandray anjara ny fomba mivantana anaty kolaka ao anatin'izay tontolom-pirenena izay. Iantom-pisiany finoana kristianina raha ny ilaka miantra aminy dia hoe hitondra fahazavana amin'izao tontolo izao tsy azontsika anaminy izany. Karaha zay no andikanany hoe fandrosoana ny ahitany olona mazava ny tontolo sy afahany velatra anatin'izay dia hoe tsy azo pivirana ny faraisana anjara ny fiangonana kristianina ho fampandrosoana ny firenena. Tsy ampiny hoe fahendrena malagasy fa ny fitondrana ny fahazavana izay mampiavaka manokana ny kristianina dia tokony homen-danja hatrany eto amin'ny firenena. Mila miara-mifanometanana ny mpino rehetra ao anatin'izany ho hiatrany ireto mpitarika avy ao amin'ny anglikana ireto raha tena mandala ny sotoavina maha malagasy toy ny fiheverana ny fihavanana ho zava-dehibe ny malagasy rehetra dia tsy hitranga ny herisetra sy ny tsy fandriam-pahalemana amin'ny endrika isan-karazany araka ny fanazavany. Fa eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena, polisy misa telo no namony ainy omalina nandritra ny fanafiana ny komisaria Santander tao Colombia tamin'ny alalan'ny gaz no nanaovan'izy ireo izany raha ny fampitam-baovao avy amin'ny fiadidiana ny tanàna ao an-toerana kosa dia tsy misy ifandraisany amin'ny etsim-panoerana ny filoha Ivan Duc amin'izao fotoana izao izany. Andeha rahantsika ny fanadiadiana eo amin'ny sarin'ny France 24. Hatramin'ny nampafampana ny toetra rao Kolombia efa tanatin'ny andro maromaro izao dia nilaza ny ampiatra ny couvre-feu hatramin'ny alahady izao ny kommunina mba hametrahana ny filaminana. Tsy nasakana ny fanafiana nefa izany ka ny biraon'ny polisy no nikendrena tamin'nyity indray mitoraka ity. Vokany polisy telo no namony ainy ary fito hafa no naratra tao amin'ny komisaria any Standard de Kilinshao. Ny alin'ity fanafiana ity ihany dia nilaza ny heviny ben'ny tanàna ny Standardeur de Kilinshao tamin'ny alalan'ny sekreterany Jemy Aspirala fa tsy misy ifandraisany amin'ny etsim-panoerana misy ao an-toerana ity zavatra nitranga ity. Naneho ny heviny kosa ny fitondram-panjakana tao amin'ny Twitter ary nilaza tamin'ny manam-pahefana rehetra mba hijery ireo nahavanona izao loza izao. Nankahery sy miomboka alahelo amin'ny fianakavian'ny polisy ireo ihany koa ny fitondrana ao an-toerana raha nihita tamin'izay fampitam-baovao izay hatrany. Ankoatra ny famoizanaina dia nisy fiatraikany tamin'ny hatrano manodidina ihany koa ity fipoahan'ny gazy ity hoy ny ministry ny fiarovam-pirenena Carlos Olmes. Eo amin'izay maresaka iraisam-pirenena izay hatrany hiatrika ny fividianana filoham-pirenena fiodinana voalohany ny ao Guinée-Bissau raha mpitso mandidina ny fitoetsy eo eo ireo mpifidy no antsoina amin'izany isan'ny asa goavana miandry izay filoha olany eo ny ady amin'ny fahantrana misy eo amin'ity firenena ity raha tsy aivina olona roa amin'ny telo no miaina ny fahantrana ary iray ampateliny kosa no tena ao anatin'ny fahantrana lalina raha nitatitry ny banky iraisam-pirenena. Ankoatr'izay moa dia vinavina indreo tanora vita fianarana ao Guinée-Bissau ny mba hisiny fanatsarana ny fampianarana sy ny tontolon'ny asa ho azy ireo. Dia iny maresaka iraisam-pirenena iny ihany koa tompoko lahy sy tompoko vavy no mamarana indray ny fampalalam-baovao tamin'ity alina ity ankasitrahana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Ny tena kosa dia mametraka indray ny veloma mandrapiresaka veloma.
IBC News a été présenté par Techno. Croix-Rouge Malagas, Nanol Chano Teo, IBC News. Bijouterie Ravaka Tanaren, Bijouterie Ravaka, Nanol Chano Teo, IBC News. Manon Sarecha Mumban Fulamina na Fula Foods. VTI, une société de conception, de fabrication, d'installation de portes et fenêtres en aluminium, volets roulants, rideaux métalliques, véranda, ainsi que vente de vitres et tôles. VTI vous présente IBC News. VTI, prêt à vous servir.